Lehilahy. Tantara indray miseho nosoratan'i Rovako na Randriamanalina Rova. Hovelomin'i Rojo Ranaivoarisoa, Nanja. Miaraka amin'i Faly, Ralala sy Nez. Mandray feo sy manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Mandrindra ara-teknika. Mamy Arivony. Fa inona daholo ireto fatina gony efo firy ireto Rafaly a? Gony ndeha hanangonako an'le rano tany any am-piasana re ireo e! Ary ingahy lehibe fotsiny manko le tany mena dia aleo alaina. An? Ataonao inona tany mena? Tany mena angaha mirehatra Rafaly na dia mitrongy vao homana aza tsika? Aza manao an'izany kosa ry Sandra fa misy mitady ireny e! Sitrany ahay mba mahavita laoka antsika rahampitso alahady. Esy! Mitedava mihitsy ianao hevitra ranga ty fa leo an'ity fahantrana ity ah! Firy taona nivadiana ve rainy dia izao hatrany ny iainana? Ah! Leo be aho ka! Marina e! Indrisy ry vadiko, ny tanjoko dia ny hampiadana anareo vady aman-janako tokoa saingy mahavita inona moa izay 3000 ariary karamako amin'ny fanaovana rihitra sy fitaoman-drano? Manginy fotsiny ny ompan-dry zalahy mpandrafitra, ny rabotrin-dRamily. Ndeha reto ty tany mena anao fa zaho any an-tsena fa tsy eo miverivery saina eo. Aa eny tokoa. Lasa reniny a! Ty Rafaly sisa. Taiza izany fahiny. Zao ty mihosom-bovoka andro aman'alina. Mila mihetsika ndry ko ry Sandra fa hampiady lohalika toa an-dRafaly eo sahady. Tokantrano tsisy vola hono tsy tokantrano fa trano mitokana manko. Humm. Kivy amin'ny fahoriana i Sandra. Nefa ho aiza vetivety eo moa ny harinkaren'ny Malagasy efa nofolahana ho mpanefa baiko e. Mampalahelo ahy ny vadiko. Indrindra fa ny zanako. I Ranja. Ny zanako vavy tokana. Tsy maintsy tafitako ny zanako mandra-piala ny fofonaiko e. Ô ry Ranja! Vita ve ny fafatranao fa hiditra aho e! Aza mitabataba re ry Neny fa za ange efa ito mamafa tokotany ito e! Efa vita ny trano! Hay! Mahagaga koa raha izay no tsy vita ihany ko! Tsy salon tsy armoire diovina fa trano telo metatra, vao intelo mandingana dia any an-tokotany. Neny koa izany! Ka io ary ny voahofantsika ka ho aiza eo moa? Dada aza iny efa mba. Ny efa maninona? Anjarany re tsy ny mamelona ny ankohonany a! Raha nahay niary izy tsy ohatran'izao mihitsy isika. Koa angaha moa dia ho izay foana ka! Izy ary. Ssy! Tsy miraharaha an'izany aho Ranja a! Avy dia modia rehefa mirava fa ny vary ihany no avy dia atokiko eo fa ny laoka mbola vao hitady any an-tsena aho. Eny tompoko. Fa amin'ny firy angaha Neny no miverina? Izay ahitako ny rariny no hiverenako. An! Inona? Izay ahitako laoka hoa amin-dry. Ndeha miomana sao tara eo. Tsy azoko. Olé ty Rafaly a! Ahoana ramose? Fa inona ihany zao ranontany tsy mety voataonan'lah zao e? Manary an'ireto telo gony ireto sisa dia vita ramose a! Haingana raha fa ohatran'ny borety atosik'lah ihany ny fitavozavozan'lah. Eny tompoko. Ary ao ny lesona? Firy gony izy izany? Sao mba ampy hanotofana an'le lava-bako taloha ery akaiky WC ery ireo e? Ka. Ah tsisy ka! Alefa avereno Tom ireo. Ka ka ianao kosa ange ramose tsy miteny mialoha e! Ohatran'izay tsy nanao asa telo amin'ireo aho. Ah! Fa tokony elah indray nga no patron an! Ze tiako no tsy maintsy tanterahana. Avereno Tom eny ireo haingana lah. Ka. Execution d'abord. Bon. Sa tsy anao lah dia ny 150 amin'ny karaman'lah sisa no raisin'lah rahariva? Ah! Oka ramose a! Ao fa averiko io na dia efa tsy ondralamason aza aho e. Tsy olan-dRamily ity izany ah! Asa vita ny fantatro, un point c'est tout. Ramose Ramily, elah tsy valahara. Efa tapak'andro aho niady sy namatratra ary nitaona an'ireo tamena mba hamidiko nefa etsy ataony indray. Indrisy. Inona indray no hena mba hahafahako ny vady aman-janako rahampitso? Ary ny fahadisoam-panantenan'i Sandra sy ny alahelon-dRanja. Nampanantenaiko mba hihinana taovan-kena varafaharatsiny ny hariva ary silamangany ny atoandro. Paosin'ny vaventy ny madinika ka izay tiany hanaovana azy tokoa an! Ô letia Rafaly a! Eny tompoko. Fa mbola midorororo eo ihany lah! Fa mitady inona? Ramose, oay, hay tokoa. Tsia. Fa toa lena ange izany mason'ny lahy izany e! Angaha lahy lasa misotro toaka? Ditsiko io ramose a! Ditsiko ny tamena. Hay! Nataoko hoe ditsiko ny fahantrana aza. Tsindrio fa lafo Ramily a! Ditsiko ny fahantrana tokoa e! Tamena ve irehitra hoy Sandra tamiko tany an-trano. Lasa tohizo ny asan'ny lafa tsy. Rehefa vita aorianan'ny iraka ataon'ny zalahy maçon an, dia misy asa ampanaoviko an'lah, vita izay vao mody. Ramose a, ka izao ange efa amin'ny telo e! Ah! Ny asa dia asa letsy a! Lasa! Sandra, fa misy inona? Rafaly a! Ndao fa, ndao fa marary Randja e! An! Ny zanako! Haingana ianao e! Ny zanako! Ny zanako! Andriamanitra o! Andao haingana tokoa ary e! Tsy te hahalala ny asa mihitsy ilay biriky lahy iny e! Ny zanany mahamaika azy. Miala amin'io borety sy mba nazeran'lah teo io ny karaman'lah androany. Fa atao aloha ny tsy hiteny fa ohatran'ny tsara ilay sipa ty moa. Mody tsotsotra fa tena idealy. Mety amin'lah tsara iny Ramily a! Fa inona ny nedala ry iny? Anabaviny angamba? Sa sanatria ve hoe vadiny? Ah, tsy possible. Ahoana ny nedala no nahazo an'iny fa tsy za? Za anefa manana ny maha izy ahy. Tsy raharahako ze rohim-pihavanana any fa manan-kery ny vola e! Ahy ny afaka tapa-bolana raha ela indrindra. Ranja! Ranja! Tonga dada akia! Ranja! Dada! Dada! Marary aho! Eny anaka! Inona marary anao e? Fanina be tamiko aho dia nenjera ary vaky koa ny lohako. Hay! Dada marary aho! Aza matahotra fa tsy maintsy sitrana ianao an! Aza dia ampiresahana aloha izy Rafaly a! Avelao kosa mba hiresaka kely ry Neny a! Hay! Sao anio mantsy no hiresahako amin'i Dada farany. An? Ranja? Ranja, aza manao an'izany ianao e! Ho sitrana ianao an! Hihaona foana isika sombinay ka! Aza mikorera toy io Rafaly fa mahamenatra olona. Ohatra hoe Mikopako dokotera izany. Lasa aloha an! Dada ô! Tian'i Dada moa izaho ô! Eny sombinaiko a! Tiako ary tsy foiko tokoa ianao e! Tsy manana afa-tsy ianao ange izahay mivady e! Ianao no antony ivelomako. Ka raha sanatria tsika tafasaraka ry Dada dia aza adinoina ity zanakao an! Ranjo ô! Aza miteny an'izany e! Ho eto anilanao hatrany Dada. Tsy maintsy sitrana ihany koa ianao na amin'ny fomba inona na ahoana e! Koa aiza ange ny ahitan'i Dada vola hitsaboana ahy ka! Lafo be ange ato ry Dada e! Tsika anefa tsy manana sady. Aa! Alamino fotsiny sainao e! Mahita foana i Dada na Na moa izany ny ainy aza. Misaotra dada. Oay, ary toa manganohano koa mason'i dada. Fa maninona angaha? Aa ka, tsy maninona akory dada e. Lasa saina be dada. Nefa ahoana tokoa moa izany no hatakarany ny fitsaboana ato? Ilay dokotera aza tsy nety nandray ahy raha tsy nomen'i tale vola 50 alina. Ny karaman'i dada anefa 3000 ariary isan'andro. Dia ahoana izany? Hum. Nangina ihany Ranja. Miasa saina amin'izay fomba mety hahitako vola izy. Aza manahy ianao anaka fa na hivarotako ny tenako sy ny aiko aza tsy maintsy sitrana ianao e. Tsy misy tsy misy ray mahafoy zanaka izany na na ray mahantra izy na manankarena e. Vitako ny zanako. Tsy foiko ny zanako. Dada, fa maninona ianao? Tsy, tsy maninona aho ka. Dada, nitabataba be tamiko ianao ko. Enga anie Andriamanitra mba tsy ren-janako ny redirediko teo. Mangidy lesy ny fiainana Rafaly a. Marina e. Mba ela koa dokotera Sandra zany ny resaka ka. Aleo hatonako any mihitsy. Fa ho aiza dada? Ho etsy amin'i Neny sy dokotera vetivety ary etsy e. Matokia amin'izay aloha ny zanak'i dada fa sao dia reraka e. Aoka ary fa hatory aho e. Dia aza miasa saina fa sitrana izaho vao taitra eo an. Eny e. Eny Ranja. Aza kivy koa fa ataovy izay hampilamina ny sainao e. Ky, dada ve tsy manao mamy kely amiko akory. Ao ary e. Ao ary e. Mba mijere re lalana Rafaly a! Oay, azafady tompoko. Ndry, fa toa Sandra. Tsy azoko mihitsy. Azafady re fa efa maika hamonjy anareo aho fa ela loatra nareo e! Kinanjo ianao kay efa tafaverina. Nanahoana ny resakareo sy dokotera teo kay? Andao aloha hikisaka eto tsika e! Lazao ary fa mihaino anao aho e! Asa Rafaly izay efa rana fa hopitaly tsy miankina hono ity ka sady lafo no tsy dia afa manome indra fo be loatra fa manjary faty antoka ho azy indray a! An! Dia ahoana izany? Mila mody hono tsika fa tsy afa mijanona ato. An! Mody? Dia atao ahoana ny marary? Ny marary ve moa tsy harary fa lasa mahabe ny vola aloantsika hono satria misy ofa ny fandriana. Ny facture aza ity efa miakatra 2 alina sy iray hetsy ankoatra ny 5 alina efa naloan'ny tale. Ohatrinona tsara hoe ry Sandra a! Dray dray dray. Ka zay no ato e! Ny zanako, ny zanako Andriamanitra ô! Inona no atao rainy fa toa lozanao mandrevo sy tsemo-dratsy fotsiny eo a! Sandra, An? andraso ny zaza f'izaho hiresaka amin'ny dokotera dia any aho dia lasa. Fa ho aiza amin'ity andro alina ity ianao e? Ndana fotsiny fa tsy maintsy sitrana ny zanatsika e! Rafaly! Lasa izy marina. Tonga ihany aho. Iza izao no handray ahy ato? Ramose sa Rindra zanany? Sempotra. Aleo mampane sonnerie aloha e. Rindra! Mba jereo lesy zao olona adala mampaneno sonnerie amin'ny andro alina zao a! Ohatran'ny tsy manana fandriana lesy. Eh! Ao fa ho jereko ry dada e! Zay fa mba irindra ny namoha ahy. Raha ramose manko dia etsy any aho dia voaroaka tsisy fepetra. Iza kay azafady izao? Za ihany ry se Rindra, Rafaly. Ah, Rafaly, fa misy inona ka? Misy adino sa sanatria tsy nomen'i dada karama indray ianao? Azafady indrindra ry se nanakotaba anareo a! Tsy izany mihitsy ka! Efa matory angaha ramose be? Mila azy maika aho, tena vonjy aina. Ento any amin'ny efitranony aho raha mety. Ravaly a! Fa inona ny olana e? Misy mitady an'iny ny dada an? Tsy izany mihitsy e! Fa ahoana e? Marary mafy rindra ny zanako a! Mila mitady vola 200 aho. Nefa aiza ihany ka ndeha hindrana aminy aho raha mety. Loza izany. Nefa i Dada aza izao migonongonona miresaka vola ko. Izany ve? Ndao moa ry se mba ampio ahy handresy lahatra azy fa ho faty ihany ny zanako a. Ny zanako ry se rindra. Mampalahelo ahy Ravaly a. Aleo tokoa izy ampiana ka. Rindra, ao moa ry se a. Andao ary e. Ianao ve moa tsy efa zatra miteny ratsy sy miteny tsy voahevitra fanampin-tsakafo eo fa ndao ary e! Misaotra se rindra, tahian'Andriamanitra anie se, mahaiza fianarana, hajao ny ray aman-dreny. Fa vady tany sa Bianco lesy zao mitady ato zao a! Toa ela be ery. Aa, tsisy an'izany eo ry dada fa Rafaly ihany io a. Rafaly? Eny hoa. Fa azon-doza inona tany no tsy nahatsindry tsy? Narary valahana tamin'ilay tany mena sa? Tsy izany ramose fa ma. Lazao fa inona no mampiambakavaka an'lah eo e? Angata-bola indray sa haninona? Aa, mba hainao ry dada ny teny mahery ataonareo a! Zao no izy e, marary mafy any amin'ny hopitaly ny zanany ka zany no alehany ety. Dry, za ange le ty Rinda ka homme d'affaires fa tsy dokotera e! Sady tsy manana boule cristal fanaovana cabale anasitranan'olona aho e! Ka tsy izany ramose fa saika mba. Saika mba haninona a? Ny zanak'ialahy no marary k'izany ko tabain'lah amin'ny firy alina? Hitan'lah misy soratra angaha ao amin'ny vavahady eo hoe mandray marary sy mamaha olana sept jours sur sept na vingt quatre heures sur vingt quatre? Misy e! Fa nareo ty ve dia tena fo vato mihitsy ry dada a! Enao nge ny mpampiasa azy dia aty izany mitaraina sy mangataka fa tena marary mafy ny zanany e! Izany tokoa re ramose a! Mba ameo vola aloha fa marary ny zanako e! Tsy maninona izay fepetra amin'ny famerenana fa Vonona na ny aiko aza ho takalon'ny ain-janako. Mampahonena ahy ity lehilahy ity ka. Miredareda ao am-pony tokoa ny fitiavan-janaka. Dada anefa ity manoatra noho ireny lehilahy tsy mba niteraka ireny. Ny vola misy Rafaly a! Ny fepetra betsaka fa ty herijika an'lah hamerina azy no tena gravy ko! Omeko iray alina ariary ialahy zao. Telo andro mahery vao voaonitry ny karaman'lah zany. Miala am'zao ialahy am'zany. Dada a! Tahin'Andriamanitra ianao e! Omeo ny vola angatahany fa iarahanay mamerina rehefa sitrana ny zanany e! Ka raha sanatria maty dia tsy averina ny volako? Andray ramose! Fa nareo ty ve dia efa tena ataon'ny vola mahateritreritra mihitsy ry dada a! Iza ary ty ny samy tia fa tsy mamo ny vola ry rindra? Ka omeo fa tafaverinay foana ny volanareo e! Ah! Fa angaha koa ialahy lasa mopera Pedro? Aa! Tsy ahoanao izany fa ain'olona aloha izao no vonjena ka aza mampifilafila ohatr'izao re ry dada a! Misaotra ry se rindra ho tahian'Andriamanitra anie se sy ny fahatsoram-pony se. Bon! Ka ohatrinona ary no ilainareo rolahy? Dia anaran'iza no soratana ao amin'ny contrat amin'ny famerenana azy sy ny zanabola? Za daholo Andriamatoa Ramily no tompon'andraikitra amin'izany a! 200 ariary ny vola ilainay. Fa ahoana e? Oay lety e! Un million be zao? Sao mba ho lafo hatramin'ny vady sy ny anabaviny lany izany lesy Rafaly a! Aa, andao re ry dada fa mandeha ny ora a! Sahirana ny marary a! Eh! Misaotra Andriamanitra ny nanomezanao ahy ity tovolahy manam-panahy ity eto anoloan'ny fahafatesana sy ny liona adalam-bola. Ho sitrana ihany lahy zanako. Ndry mirotsaka moramora amin'ny tarehiny ny ranomason-dRafaly. Izao ranomason-dehilahy izao dia tsy asian-dry dada vidiny moko. Hum! Hum! Ny tsikotokon'ny loha tokoa dia noho ny fahasamihafana lesy ry Rindra a! Mahereza Rafaly a! Herinandro androany izay Ranja no tato amin'ny hopitaly. Eny e, hita hoe mihatsara aloha ny fahasalamany. Ny olana dia ny vola nindraminy ity efa lany nefa tsy voaverina ihany koa. Ny mampitahotra kely ahy koa izao dia ity Ranja mahafatapatatra ny ady atrehiko ka toa rera-tsaina izany koa izy. Matokia anao sombinaiko fa mbola ito dada hiady ho anao hatramin'ny farany e. Oay, io fantatr'i Ranja. Mitsapatsapa ny misy azy any tanany izany. Dada, Dada ô. Oh. Mangetaheta mba omeo rano azafady. Eny e, ito dada ito e. Rano tadavinao. Aoka ary haka aloha e. Ty, ty ny ranonao Ranja. Ao, ao miherena kely izany zanako izany a. Misaotra dada. Ary aiza Neny? Ah, lasa nahandro sakafontsika izy anaka. Efa ho avy eo izy izay e. Dada ô, efa sitrana aho. Ndao amin'izay tsika hody fa reraka dada sady miandry ihany miasa avy eo. Sady efa lany koa ve izay ilay vola nindramina tany amin'ny ramose? An? Ranja? Fa. Haiko ny fikirizanao ry dada malalako a! Ary aza manganohano toy io moa fa manjary te hitomany koa za mahita an'i dada te hitomany e! Efa sitrana ange aho ry dada e! Izay fa tonga ny reninao e! Avy dia mandrosoa re reniny a! Ah, Rafaly! Ramose be, fa ahoana? Ahoana amin'ny ahoana e, hein? Ilaozan'lah mitanaka vava aty fotsiny nefa ny volako tsy averin'lah. Tonga haka ny volako. Ramose ô, tahin'Andriamanitra re ianao e! Aleo re mba ho resatsika ihany izany sady aza miteny mafy fa marary ange ny ato e! Tsy zakan'ity zanako ity rahateo izany. Tsisy an'izany e! Aleo ity ho faty any rehefa kely aina. Ny volako no takiko dia mangina mazava amin'lah! Dada, fa io angaha le ramose? Toa masiaka be. Aa esory ihany io. Ay! Ay! Marary mafy andohako izany. Ranja! Ranja! Nanina re zanako Andriamanitra o! Vonjeo re re olona e! Vonjeo fa maty ny zanako e! Fa misy inona Rafaly a! Any an-dalantsara dia efa mandre ny feo anao. Ah, Ranja! Ah, fa naninona ny zanako Rafaly a! Naninona e? Tena vadin'ny nedala tokoa ilay nitady azy tamin'iny. Ah, ndray marina. Mahafatifaty ity izy. Tsy azo nalaminy ramose ny amin'ny volany ary nitabataba teo imason-dRanja ka io izy io e! Maty ny zanako ry Sandra a! Maty ny zanako! Za hiantso an'i dokotera fa ndany ianao miresaka amin-dramose ny amin'izay fatim-bolany any e! Fatim-bola tiako nalain'lah! Tazomiko amin'izay vavan'lah zay lah Rafaly a! Ndehana ary araingàna ianao any e! Andao re tsika ramose mba hivoaka azafady indrindra raha mety aminao e! Eny re madame Rafaly a! Tsy maninona mihitsy. Afaka miresaka milamina tsika na ao ivelany na hoe any an-trano. Humm. Sady ianao koa mahafatifaty sy mahavelombelona. An? Ahoana hoy ianao ramose e? An, mirary ny zaza ho salama sy ho velona soamatsara ho ahy aminao e. Hay e. Misaotra. Azo aloha ireto e. Atsipy any avelan'ny tamboho ireto fitaovana fety mandrafitra ireto an. Hanampy an'ilay somary ho lasaka efa nasitriko tamin'ny atoandro. Tsy maintsy manao izao aho anaka satria tsy hitan'ny vaventy ny fahorian'ny madinika. Marary azy kokoa ny singam-bolokory nialana aminy noho ny fanendahana ny volon-dohany malahelo manontolo, indrindra amin'ny aretina sy loza tahaka izao. Izay, lasa eo rangahy. Misy zavatra midoboka any ivelany any izany. Hum, aleo hijerena. Andro vao amin'ny valo ve dia ho mpangalatra sahady e? Izay, any izany. Efa 150 kosa ny vidin'ireto izay e! 50 sisa. Sa sa avy ampiana sy maro lasaka farany dia feno ny volan-dRamose Ramily e! Hum! Eo tokoa eny fa misy olona manara-drindrina andeha hamonjy ny tohatra iny ambany iny. Daso! Aleo mitsaitsaika. Ahy ialahy androany. Matokia ianao ry Ranjakeliko fa tsy maintsy sitrana ianao a! Tsy maintsy afa-trosa koa dada mba hampilamin-tsaina anao e. Mila mailoko nefa sao sao taitra eo Ramily mianaka. Tsy mahamenatra an-drangahy iny manko ny hitifitra ampleta tsy misaraka amin'iny raha sanatria tratra eto aho. Ao! Mifanitsy tsara izay amin'izao. Mitsambikina ary tonga dia miantsampy eny Ankatony avy hatrany. Atao fanina fotsiny aloha fa tsy anjarako ny manapitra ny eny. Aleo an'Andriamanitra mpanome sy mpaka ihany izany. Isa, roa, telo. Maty aho! Maty aho! Tratra marina. Ho aiza eo nefa ialahy e? Mitady hamaky trano? Rindra, mifona ry se a! Aza vonoina, aza vonoina fa mijaly ny zanako e! Alao iny antsy any an-tanan'i se iny fa tsy hanohitra aho e! Fona, tsy handositra ihany koa aho. Mifona re tompoko ô. Fa, fa toa Rafaly, Rafaly! Izaho tokoa ity rindra. Izao rehefa mahantra nefa marary anaka e. Azon'i se atolotra ny manam-pahefana ahy nefa mialohan'ny, mialohan'ny higadrako dia ampifanatreo farany amin'ny ranja zanako aho. Efa zatra mangalatra ve Rafaly sa tsy fidy-maso izao e? Eh ty izy mifihy-dranomaso indray. Dia inona re no ataoko e? Hitsipaka ny marina ny amin'ny maha mpangalatra mendrika ho saziana azy ve sa ny nidresy azy amin'ity izy mivarotra ny any amin'ny fitsaboana an-janany? Rindra a! Ento ny manam-pahefana raha izay no mampilamina sainy se. Aza vonoina fotsiny raha sitrakareo mianaka. Aa, ok aloha e! Fa inona no nangalarinao tato sa hoe vao saika haka ianao ka? Miala tsiny amin'i se aho fa tsy hilaza ny marina rehetra kosa Rindra. Ny an'ny zanako aloha vao ny fahamarinana. Rafaly a! Rafaly! A! Mifona ry se Rindra. Saika haka roa lasaka amin'ireo simamba ny tohatra ireo aho mba mba hamidiko sitrany handoavako ny hofam-pandriana an-janako telo andro e! Kinanjo. Indrisy Rafaly. Hay, mbola sitrana izany ny zanakao? Ie. Ka ndehana ary aloha mody fa rahampitso tongava maraina fa avotako ianao e! Sa ok hamelona fiara dia ateriko ianao e? Aa, ok izao ry se a! Ok izao e! Fa ahoana e? Aiza no misy mpangalatra aterina hody izany e? Dia tsy hanameloka azy anse e! Tsy hanameloka azy anse an! Sao mba polisy no asain'i se hiandry ahy rahampitso? Mifona fa mijaly ange ho an ny zanako raha sanatria ka misy tsy fahafahako e! Tsy manenjika anao aho Rafaly a! Ianao rahateo tsinona tsy mbola nahazoko. Ny eritreritro ange no manenjika ahy raha sanatria hoe manindry ny efa lava e! Misaotra indrindra anaka. Andriamanitra anie hitaha anao hatrany. Indrisy Rafaly a! Hafa indray ity. Soa fa tsy nateriny aho. Dia izay no izy madama kely tsara tarehy a! Madama an-dRafaly fa mety koa raha mba damain-dRamily. Tiako ianao. Ary aza matahotra fa raha izay vola hitsaboana ny zanakao tsy asiantsika olana izany e. Raha izay fahantrana mahaleo monina anao, minitra izany dia afaka. Miankina aminao sisa. Ka ahoana? Ahoana ndry amin'izany ry Sandra? Hanaiky sa handà? Efa ela ihany aloha izay nijaliana izay an! Tsy nahita afa-tsy ny masoandron'ny malahelo sy ny volan'ny kamboty. Ity Ramily izato manato-potsiny. Sady efa leo an-dRafaly sy ny kiriny ary ny ranomasony koa ka tsy mahavaha olana akory. Ranja indray moa rehefa vonona hitsabo Ramily dia vita ho azy izany. Tsy ilako an-dRafaly intsony. Atao tondra fotsy be latsaka an-drano ity resy ry Sandra ka sady manararaotra misasa no manararaotra misaka pirina a! Eh oh! Sandra, lasa saina be ne ny mahalalako izany e! Aa, lasa saina eto ramose hoe atao ahoana izany Rafaly? Hay, ndry koa, ataovy hoe elah moa e! Lasa saina hoe za lesy ny amin'ny ho avintsika a! Elah hono. Lahantitra efa mpikambana ao amin'ny FSM ity, Fikambanan'ny Sola Malagasy. Enao kosa anie mba miavona e! Raha ze Rafaly zany tsy olana iny e! Azontsika ampamonoana bandy iny, telo minitra iny de maty. Raha gadraina indray moa de 30 taona iny tsy afa-bela. Ahoana hoe? Aa tsy vonoina kosa ka! Vadiko iny! Bon! Ka ny vadinao tsinona tsy manambara ventiko. Ny porofom-piava-mantra ange ka tsy manana afa-tsy ny fahafatesana e! Ny fahafatesana no azahoany tombony hono nareo kristianina. Nefa azo atao koa aloha ny managadra azy na nareo mivady mihitsy. Fa nahoana kosa? Satria mbola tsy tafaverinareo anie ny volako e! Andray! Raha tsy ny hakanton'ny bika aman'endrikao aloha ry Sandra saribakoly keliko dia efa. Ee, elah koa dia masiaka ery. Ao ary fa. Hoe ahoana akia? Raikitra izany fa hiaraka isika e! Izany ve? Fa hitadiavo hevitra kosa ny amin'ny zanako marary sy Rafaly a! Ary indrindra ity bika manendriko tianao ity. Hum. Aza manahy fa azonao entina amin'ireny hopitaly première classe ireny ny zanakao e! Rafaly indray kosa azontsika aletika any amin'ny première classe ny tena fara laliny indrindra. Ary ianao indray ataoko mpanjaka vaviko. Topoka. Ka ahoana mety? He, elah ihany no eraniko. Misaotra. Zany? Mamy kely ary hoe humm. Teny i Dady mifanoroka amim-behivavy eo. Aleo anatonako avy hatrany. Ndry indray izao no ataoko anjely keliko ry Sandra a! Tu ma reine. Et tu mon roi. Dada marenina. Ianao kosa ramatoa mety roahako vao tsy manaja tena eo a! Ah, Rindra? Ein, Rindra tokoa. Ein, ka izy ny renina dia za zany inona ka? Rehefa tsy marenina dia roahana? Rindra? Matoa manatona ny fandriana numéro sept misy io tovovavy io zany Rafaly dia eo ilay zanany. Ary efa lehibeko. Nefa raha ny fanatsatsoan'i Dada alina dia hoe fanin'ny hanoanana tany am-pianarana ity izy dia nianjera hono. Io, manatona ry Sirindra. Aa. Io ny zanako. Ranja no anarany. Misaotra indrindra. Mbola matory izy izay sa? Mbola matory tokoa e. Aza lazaina azy mihitsy ny hoe higadra aho noho ny nataon-dRainse a. Andeha hiasa ihany no aletika ao an-tsainy. Azon'i se ve izany e? Eny Rafaly a! Aleo tokoa afenina azy e! Dia mbola miala tsiny aminao hatrany aho fa tsy hitako izay hanakanana an'i Dada e! Le vola niramintsika manko vitako ny mamafa azy fa le facture vaovao nataon'i Dada sy le vadinao no tena tsy hitako izay atao e! Ianao efa naharay iny convocation iny vao zendana fotsiny ako. Mifona Rafaly a! Mifona e! Ah, tsy hadisoan'se zany Rindra a! Zany manana vady adala. Nafoiny Sandra noho ny harena ny vady aman-janany. Amin'izay nogadrainy avy hatrany. Za vitako ny adiko fa ny zanako, ny zanako ry se Rindra, iza no hikarakara azy? Ah, matokia ianao fa hilatsaka an-tsitrapo amin'izao raharaha izao aho e! Alamino ny saina fa ho sitrana tsy ho ela Ranja e! Misaotra an'i se Rindra. Dada a, efa tonga ianao? Efa hita akia Dada Ranja. Hiarina kely ianao? Indrisy Ravaly, ny fahafahana haingana ny ranomasiny nanomboka nirotsaka teo vao taitra ny zanany. Hum, hafa tokoa ny lehilahy ka. Afeno ny tavany tomany tsy isehoan'ny maha olombelona nofo azy mety hoe marary ohatran'ny rehetra. Oay ô! Iza io ry dada? Sao dia tonga hitabataba an'i dada indray? Hay, rindrio ka, zanaky ny patron dada. An? Ilay patron masiaka be iny ve? An ka, patron vaovao. Manao ahoana izany? Manao ahoana izao ny fahasalamana ka? Efa mihatsara tompoko fa misaotra indrindra. Izao Ranja a! Ndeha hiasa dada, elaela vao hiverina. I Rindra no manampy an'i Neny miandry sy mikarakara anao eto. An! Fa hiasa aiza dada? Humm, mijanona moa dada a! Neny ange zara raha miraharaha ahy e! Mijaly irery eto aho ry dada a! Ka tsy maintsy mitady vola ange dada ry anaka e! Hainao ihany ny fiainantsika e! Hitady vola hitsaboana anao haingana no anton-dian'i dada Ranja. Dada a! Dia noho izaho ve no mahatonga anao toy izao sisa e? Dada ô, efa salama izaho fa aza mandeha moa e. Sady anio ange hono fetin'ny ray e. Ah, Ranja, efa eto akia izaho fa aza manandry a. Ny rainao mitady vola dia izaho miandry anao sy mitsinjara ny vola hitsaboana anao. Ah, tsofy rano izy handeha e. Misaotra ry se Rindra, matoky an'i se aho. Hain'i se tsara ny fitiavako an'io zanako io. Nahamozako ny aiko azy io. Zanako, zanako hatrany. Eny ry Dada, na any lavitra any aza ianao dia raiko foana, ray tsy foky. Ndehana izany Dada malalako izany. Ndehana fa tsy maninona intsony Ranja vavy tokanao. Dia aza adinoina izaho Dada a! Eny Ranja, tsy hanadino anao na na ho inona hiafarako na ho inona e! Noho ianao, ary ianao dia ianao no antony hahavelomako. Ranja, aza adinoina na soloina koa Dada Ranja a! Matokia ry Dada fa Ianao no raiko tokana eto an-tany mandrakizay. Tsy hanadino anao Ranja zanakao na oviana na oviana. Misaotra sombinaiko. Andray marina, nifamihina izy mianaka. Voton'ny ranomaso indray ny mibandy eo amin'ny andrin-dRanja. Kotsa ny ranomason-janany koa ty akanjon-dRafaly. Nirisy mianaka. Fihaonana tsy hita veroka ny aorianan'izao ranomasonareo izao e! Raha mba fantatr'ity tovovavy ity manko izao fa io rainy iankohofana io dia efa voasazin'ny lalàna higadra. Amin'izao fetin'ny ray izao indrindra. Andriamanitra ô, tahio izy ireo na dia mahantra sy fadiranovana tsy afaka hanohitra ny vaventy aza. Dada, dada malalako, veloma a! Aza manadino. Ranja, ny zanako, veloma anaka, vavaho an'i dada, aza adinoina ny Toky sy voadintsika mianaka. Mihaino ry dada. Entiko mandra-maty izany fa aza manahy ianao ry dada lalaiko. Niverina nifamihana indray izy mianaka. Samy mangala-pijery ety amiko dia ireo indray fa mifanohoka ny lohany. Indrisy. Dada ô! Tian'i Dada moa zaho ô! Eny ry ilay silaky ny aiko a! Tia, tia anao foana Dada, tena tia! Dada! Chérie ô! Manahoana akia ny zanako ao? Zanako irery angaha amin'lah ka! Oadray, zanatsika ary e! Efa afaka tamin'ny aloky ny fahafatesana? Marina akia raha Rafaly sy ny 3000 isan'andro no nantenainao teo tsy efa tany am-pasana ny zanakareo? Izay aloha dia marina tokoa e! Soa fa teo Ramily malalako moa ô! Efa salama lesy izy a! Rahampitso hono mety hivoaka hoy Rindra, miandry bandy alana sisa. Vehivavy adala sy kely saina. Aleo aloha mody hatsafaina e. Fa ianao izany tsy niandry azy tany mihitsy e? Hay, efa any Rindra ko! Sady ataoko ahoana koa moa ny hamela an'lah re reto e! I Rindra nanakinan-dRafaly an'iny fa za kosa hono mikarakara ny malalako. Ah! Misaotra akia piso a! Eo aloha safosafoy ny lohan'i dada mba azo tory kely eto. Ao ary f'elah koa dia mihantra ery. Ny adalanao zao mihitsy no tena ilaiko ry Sandra a! Mety tsara amin'lah mihitsy itony tsy ampy fitiavana itony Ramily a! Ny vola miraraka aloha tsy olana fa ny takalo tanan'ondry solon'ny hofa no zava-dehibe e! Ataoko foza kely mendy menaka ity ka repohako hatramin'ny akorany! Fa le i Rafaly no mampalahelo. Sady very entana no mbola migadra koa fanampiny. Indroa mahita ny maizina ohatran'ny fiara mampitohy any Ankatso sy Anosy. Afaka ny tonelina Ambanidia dia miditra an'Ambohidahy. Piso Ramily. Ho hitanao tsara rehefa lany mipiso ny laoka. Ataoko sola hatramin'ny volon-korona io vao miala an! Miala tsiny aloha Rafaly fa dia ianao no sorona any am-ponja any an! Ela koa no nampahoriany ahy tao amin'ny fonjan'ny fahantrana tao e! Ingahy sola miliaridera aloha izao no eto dia aleo izy miasa. Tambatambazana ny mpamosavy hihinanan'ny ankizy hanina re tsy ry Sandra a! Impiry hiaina dia impiry hiadana e! Impiry hamono eritreritra dia impiry hieritreritra! Fiainana vaovao miaraka amin'ny harem-be lavitry ny hanoanana sy ny vovo-katsembohan-dRafaly. Ohatra e! Zay koa dia resy tory ilay adala ity. Haratsian'ze olona re izany e! Tava-tsoavaly. Tsy mifidy tarehy koa ilay vintan-karena ka. Hum. Firy andro ary sa firy volana izay aho no tato am-ponja tato e? Tsy tiako ho hay na dia ny segondra nitoerako tato aza. Mangidy nefa ho aiza moa fa izao no hetraketraky ny lehibe sy ny ditram-bady. Tsaroako tokoa ilay tenin-dRamily fony aho nindram-bola taminy. Oay lety e! Un million be zao? Sao mba ho lafo hatramin'ny vady sy ny anabavy lahy amin'izany lesy Rafaly a! Ankehitriny tokoa ity lasan'i Sandra, i Sandra maivan-doha adalan-karena. Asa izay mba manahoana ry zareo any. Rindra kosa elaela tsy namangy ahy. Anaovan-dRamily Sandra toeran-tsy zaka hono Rindra sy Ranja ka voatery omaly Rindra satria na dia efa sitrana azy Ranja dia mbola tsy matanjaka firy. Ranja, ny zanako. Efa fantany ve fa aty am-ponja ny rainy fa tsy lasa niasa izany? Efa fantany ve fa tsy karamako no nahasitrana azy fa vidina angolan-dreniny sy ny fanakatonana ny vavako aty am-ponja? Mangaina mihitsy aho vao mahatsiaro ny voady nifanaovanay mianaka farany tamin'ny fetin'ny ray. Minitra mamy saingy mangidy ankehitriny. Dada, Dada malalako, veloma, veloma Dada, aza manadino. Ranja, zanako, veloma anaka, veloma a, mivavaha ho an'i Dada, aza adinoina ny toky sy ny voadintsika mianaka. Eny, entiko mandra-maty izany fa aza manary Dada lalaiko. Ho tanteraka anie izany anaka, ary tia anao tokoa Dada. Na ho ela na ho haingana dia mbola hihaona isika e. Na an-dranomaso na am-pifaliana. Na ho ela na ho haingana dia mbola hadinina amin'ireo nanao tsindrio fa lavo ahy koa ny ranomason-dehilahy nirotsaka teo amin'ny fiainako. Ranja, ny zanako malalako. Indrisy anaka. Tapitra izany ny ora famangiana. Ny aty embona sy tsiano mpamangy mafatra-po. Voatery hiato koa izany ialahy ry eritreritra malala. Sandra, sambany lahy ianao tonga namangy ahy. Zaranao aza mba namangiko. Dia ahoana Rafaly a? Efa nahazo vady taty am-ponja taty sa ety ianao taolana mifono hoditra? Volony sisa no maha Rafaly azy. Sandra, raha azonao atao an, aza ampitombina ny fahoriako e. Ary aza miaro tena mialoha fa tsy hanameloka anao aho. Ny hoe vady indray, ampy ahy ianao. Rehefa tsy ianao dia mira tsy misy amiko. Humm! Mazava be fa tsy misy izany. Sandra zao efa ary elatra. Nalalaka teny amin'ny fiarahamonina aza ianao reny ny fahoriantsika. Maika fa gadra lava aty. Ah! Aza tsiny Rafaly fa leo ny fahantrana teo ambany saokanao aho an! Eny ry Sandra a! Hahavita inona eo anoloan'ny vaventy tokoa moa ny madinika raha herim-batana sy vola no resahana e. Nefa efa nahavita dia lavitra noho ianao sy Ramily kosa aho amin'izay hiafaranareo. Mino sy manantena koa fa ho avy ny marainako. Ny marainay mianaka. Esy, vavan'ny maty an-drano sy vavan'ny gadralava izany Rafaly a! Izay marainanao indray hein! Ny jamba aza efa nahita izany. Moa no marainan'ny malahelo tsy toy ny tselatra afom-panana? Ny masoandron'ny malahelo toy ny sombin-taratry ny jirom-piaram-panana? Zinona amin'ny takarivan-devolanay sy Ingabesola izay marainanao? No hoe mianaka indray esy! Zany an ka tsy misy Rafaly ô! An! Sandra, ny vavanao tsy ahoako fa ny zanako, ny zanako kosa tsy avelako giazan-dRamily e! Zanako iny, iny no hany fanantenako. Mirediredy. Tsy feranao amin-janako ary Sandra a! Zanako Ranja. Tsy misy mahalala ny rain-janany afa-tsy ny reny nitondra azy ihany rangahy ty a! Hay! Sandra, aiza Ranja? Manahoana ny zanako any? Any izy any, sitran'ny volan-dRamily. Aminy ianao dia efa maty. Tsy te hahalala anao intsony izy any. Ramily no rainy tiany sy tia azy. Sady ireny mba misy ho avy mamirapiratra antenaina e! Voky hatrany an-tenda kely fa tsy sakafon-jaza ray sy valy tony ianao. Ranja, Te ho nanadino ahy tokoa ve ny zanako? Tsia! Tsia e! Aiza ro ny tokony fanaovantsika mianaka e! Satria mahantra i Dada dia mamenatra amin'izao hatanorana izao. Nefa tsarovy fa zanako mandrakizay ianao Ranja. Tiako ihany koa. Zay fa tapitra minitra famangiana e! Manoatra noho ny zato taona ny namangiako anao teo izay. Mahereza Rafaly be ranomaso ô! Anara-maneso fotsiny ny hoe Rafaly fa tsy misy andro miratra. Ray ô! Raha sitrakao dia aoka ho ahy ihany ny kapoaka mangidy toy izao fa tahio Ranja zanako tsy hanandrana na handray akory ny jidin'ito tany ito. Amen. Indry efa ato an-trano Ranja. Dre, ary toa mitomany ry Tony a! Fa misy inona e? Rindra, hay tonga ianao. Izao letsy a! Handeha aho. Ampy izay. An? Ranja, fa misy inona e? Nataon'i Dada inona tato ianao ka? An? Aza manontany izay mety ho iza na ahoana ialahy fa aoka ho amin'izao. Aoka ho any fahoriako. Andray kosa Ranja, inona no tsy mety ho nataoko taminao ka? An? Tsy rindra. Fa ahoana e? Raha tsy elah aza angamba dia efa ela aho no tsy teto. Izao rindra, zava-tokana no angatahako amin'lah. Zava-tokana inona izany ka? Lazao ahy ny marina momba an'i Dada. Marina ve fa hoe nandositra ahy izy fa aleo nitsabo ahy? Raha tsy nitsaboan-drainao aho dia efa maty? An? Ahoana? Iza nilaza an'izany e? Mahagaga ange izany Ranja e! Fa izao e, izay izany no mahatonga anao handeha e? Mangataka tambiny aminao angaha Dada ka? Tambo e! Angamba ny ataon'i Neny no tsy zakako rindra. Tereny avadiko amin-drainao ny fitiavako an'i Dada. Izay tsy ho vitako ary tsy hataoko mandrakizay izany. Nifanao voady izahay mianaka tamin'ny ora nifandaozanay ary tsy handika an'izany na oviana na oviana aho. Izany tokoa ve Ranja? Koa miteny tsotra ianao hoe tsy vita izany dia izay ko. Izany ve ny andehananao ka? Ihany hoy ianao. Ny akony tsy fantatrao dia ity. Ndrahonan'i Neny aho. Te hanaraka an-dRafaly ve hono aho? Zay no ilazako aminao hoe novonoiny sa novonoinareo dada? Aa tsy zany kosa Ranja a! Sady tsy maty tsy akory ange Rafaly rainao fa any ihany izy e! Any ve dada? Eny hoa! Zany hoe nandositra tokoa zany izy? Aa tantara lava izany e! Fa zao koa e! Tsy ianao ihany ange no ankahalain'ny reninao fa miitatra taty amiko e! An? Na i dadako aza ohatran'ny mihatakataka amiko izany. Tsy mbola nahatsapa fihetsika hafahafa ve ianao ka? Eny e, tsapako tokoa izany indrindra. Vao io maraina io ny rainao izay noteren'i Neny homeko ny fitiavako an'i Dada nitsiriritra ny vatako. Olona toy izany ve rindra no ho raiko an? Izany no iangaviako anao hoe aiza Dada? Ndry, matroka vetivety teo ny endriny. Ataoko ahoana Ranja ny filaza hoe any am-ponja ny rainao? Nogadrain-dreninao sy ny raiko. Rindra, toa ilaozanao mandrevirevy fotsiny e! Inona hoa no marina fenonareo? Lazao re! Eny Ranja, satria manery ahy ianao dia miala tsiny ary fa ho lazaiko e. Mihaino anao aho. Any ny rainao e, any a. Misy tabataba ato an-trano ato izany. Aleo hijanona hahafantarana azy tsara ka. Mampitandrina an-dry ko aho izay Ranja. Mila arahana ny baikoko. Mazava? Neny a! Manaiky aho fa reniko ianao. Nefa na hiodiko ho vy na hiodiko ho vato ianao a! Tsy hamadika ny fitiavako an'i Dada ho an'iny antomolanao iny mihitsy Ranja. Hay! Zay izany? Te ho very fihinanana? Raha faly any amin'ny lavaka mangitsokitsoka no antenain-dry? Ianao no adalan-karena fa tsy izaho. Gadrao toa an'i Dada koa aho e! Anamboary facture sandoka dia soniavo. Ataovy hoe nandany ny volan-dRamily Sandy Rapisolelaka aminy hoe ah! Fa iza no nitenen'ity an'izany? Le rindran-doza iny izay. Manafohy ny andro iainany koa le biriky lahy iny izany. Satria izay manelingelina ny fahasambaran-dRamatoa Sandra dia alana ohatran'ny manala parasy daholo e! Tsy misy! Miakatra be raha izany an! Voatery hiditra sao dia maninomanino indray isika. Dia nefa toa nangina sy nihanalefaka tampoka ange izany e! Andraso indray aloha e! O Ranja, ndry ity ange dia tena kentrina mihitsy e! Ny fahendren-dRafaly any am-ponja ve no tadiavina holovaina? Aiza retsy no hahita vorombe matavy toa an-dRamily mianaka? Mihetse ndry! Hihetsika amin'inona? Hay izany ny teti-dratsinao ry Neny? Fomba ahafahanao manome toky fitaka azy ireo fotsiny izany ny sarim-pitiavana asainao atolotro an-dRamily? Angaha izay ihany? Tsy hamelako iny raha tsy ritrako ny hareny. Raha fetsy ndriko dia mody tiavo koa rindra. Amin'izay ny sisa tsy maty, maty ihany. Tsy hifintsika hatramin'ny farany ireo. Mba miketrika retsy an! Indray ry Neny ity fisainanao. Tsy vitako izany e! Ary na tia indrindra aza aho, tsy hanao an'izany mihitsy. Aleoko miafy toy izay ho fenoinao fandrika ny fitiavako azy. Tohizo ny anao fa za handeha! Vehivavy adala! Handeha ho aiza? Ndehana koa rehefa sarotra atoro e! Mahalaikiadana izany raolona ka! Tsisy saina! Izay ataonao ataovy ry Neny a! Tsy hanao an'izany aho! Reniko foana ianao saingy tsy miditra amin'izany Randja! Tahatrizay! Be ranomaso tsisy ilavana azy! Tsy niteraka zaza adala sy donto aho! Tsy niteraka! Mazava? Neny! Ahoana? Oadray! Sarotra ity marina. Tena tsy. Izay ary ilay fanahiako aa. Aleo miditra haingana. Ranja! Ranja! Ay! Ranja! Ay tonga amin'ny ilana azy ihany. Io ny anao veloma eo e. Ataovy bosabosa. Ramatoa adala. Iza ny adala? Ianao ka. Za? Miomàna fa ho avy ny anjaran'ny hendry ary tsy ho ela. Hay! Za indray aza mba rahonana a! Mbola mitady. Kay! Maty io! Rindra, fa inona ity ataon'lah ty? Mitady akoho lah? Io Ramily a! Saika matin'io teto aho raha tsy tonga ianao. Asa na tadiaviny olana aho na ahoana. Dada! Hainareo? Tsy midadadada eo lty a! Inona elah? Ary toa mamely tampoka e! An? Andramiko ty anay any ange hoa hatrany latsany e! Miboraka ny tsinain'lah! Dada, dia ho vitanao ve? N'inona e? Hein! Miomàna ary fa hifampitady tsika manomboka eto e! Zay fa vaky ny ady. Mitohy ny tantara ry Sandra a! Tonga eto amin'ny tokotanin'ny fonja aty. Minitra sisa dia eo ny sahy mianaka. Aza matahotra ry Dada fa efa hito Ranja zanakao aho. Dia vitan'i Neny tokoa lahy ny nanagadra an'i Dada noho ny fitiavany te hiadana amin'ny mbola aman-karena. Tsy maintsy manampy ny ezaka ataon'i Rindra famoahana an'i Dada aty aho. Rindra. Inona loatra re ny anton'izao fanampiany azy izao e? Ary inona koa no mety ho vokany? Nijanona ny lakolosy. Toa mba voatonona ny anarako teo. Malaina na nihaona amin'izay mpamangy ao aza. Za vrai dia hijanona e. Sosantirana Ramily indray manko no ao. Ny aretiko azy ity efa ila tsy ho zaka. Mbola ampiany ny eso sy latsa ary ozona eo indray. Tambotsitra ny farany nefa mbola tsy nahita ny rantsa zanako akory aho. Aiza ary dada? Zapa-mangy indray ity no nahazo toerana mialoha. Hanao ahoana re Andriamanitra ny fihaonanay mianaka e? Te ho alahelo noho ny fandrenesako ve fa tsy te hahalala intsony ny zanako mampanevitevika ny foko? Indrisy tokoa Ranja. Nafoinao Dada. Dada izay efa nanao vy very ny ainy. Noho ny fitiavany anao. Dada! Ranja! Ny zanako! Dada, nihaona ihany isika. Dada, tia anao sisa ry Dada malalako. Hay aho mbola tsaroanao ihany sombinaiko. Andray ry Dada, za angaha moa nanadino anao? Tsisy nodikaiko ny voadintsika mianaka ry Dada. Tia Randra zanakao. Ilay nitondranao ny mangidy ry Dada malala. Randra, tiako ny rainao izay hoe efa tsy andrarahinao intsony. Hoe nataonao hoe efa maty Dada Randra a? I Neny nilaza an'izany taminao. Niova tanteraka i Neny ry Dada. Lasa jamba amin'ny vola sy ny fitiavan-tena. Ratsy fanahy. Raha tsy rindra dia tsy ho tafahoana mbola velona toy izao isika. Eny anaka. Vao haingana izy no nanaty kabary. Nandatsa sy naneso ahy tety. Raha tsy rindra no nanome fanantenana ahy fa mbola hihaontsika mianaka dia efa nisafidy ny hangina mandrakizay aho. Dada ô! Ity ranjakelinao mbola tsy miova. Dada, onenanao loatra ny foko sy ny aty fanahiko ry Dada malalako. Izao sisa zany ny farantsika. Tsy miova tokoa ny zanako. Oka hitraka sy haka hery tena amin'izay efa hitako ny zanako na ho faty aza. Tsy maninona intsony. Misaotra Andriamanitra o. Misaotra anao. Tsy ataoko hitanao ranja ny ranomasoko. Tsy ataoko hitanao intsony. Ranomason-dehilahy. Lehilahy resin'ny fiainana. Sikino hery Rafaly a. Sikino hery. Ataovy sarobidy ireny ranomason-dehilahy efa narotsaka ireny. Nihenjana tampoka ny endrik'i Dada. Narefo izy niditra teo. Toy ireny marary mafy ireny nefa ety izy fa vonombonona tamiko izany. Nahoana ary? Misaotra anao Andriamanitra fa nihaona ihany izahay mianaka noho ny fitahianao. Ranja. Oh, zay ry dada. Haiko anaka ny maha lasa saina anao toy io a. Dia tsy raisiko ny tananao mba horohako sy fihiniko. Eny ry dada. Tsy ny tanako ihany fa za manontolo. Dada ô. Oh. Fihino aho. Tsia anaka, tsia. Maloto loatra dada. Sady tsy mba tany mena toy ny fahiny fa ranom-potaka. Kongona. Ao fotsiny mameno ahy. Aok'izao sombinaiko. Marefo loatra ianao sombinaiko. Tsia. Raiko foana ianao ry dada a. Satriko indrindra aza raha ireny kongona sy eo fotsiny mitsetra ny ranao ireny no mba hitsetra ny rako koa. Etsy izany dadako izany. Ndrô. Nofihininy mafy aho sady norohany ny takolako efa main'ny tazo. Nijaly fa reko ny fitepon'ny fon-janako. Ranja. Tsotsorika any an-damosiko any ny ranomasony manafaka ny tazoko. Indrisy anaka. Mbola tianao ihany ity dada adala, dada mahantra, dada gadralava. Oadray! Ary angaha ianao ity tsisy atao ry Sandra no ilaozanao mamaky magazine fotsiny eo ambony seza eo an? Hay, reraka nanasa vilia dia io maka aina kely io e! Sady miandry an'ity vernis ity ho maina koa dia tsy sahy mikitika zavatra hafa aloha. Ah, fa ahoana? Misy ilan'lah angaha? Ah, tsisy ka. Hanasa vilia ve re dia reraka e? Sa ny vilia rehetra tato an-trano? Elah koa! Tsy aminao tokoa izany manao raharaham-behivavy izany a! Vilia ny sasana nefa voalamina hatramin'ny kirarom-bady! Nareo no te ho vehivavy eo ko! Nefa mieritrereta tsara ihany fa be loatra ny fipetrapetrahanao tsy maonao ninininona ato an-trano ato a! Dry! Fa ino ity mahakizitina an'lah ty tany e? Misy olana angaha? Ianao ny olana. An? Za ahoana? Valio araka izay fanontaniana apetrako ary aho. Loza ity. Izay sahady ve dia tsikaritr'ilay anti-daty iny tetika rehetra. Aleo hiseho be saina eo fa avy dia ry antsy ry no mitrobaka ao amin'io kibo be any io. Hisangy anao manko Sandra Ramily a. Inona no tsy mampiteny anao e, an? Mana sa miomana ny handainga? Eh! Aza manao vavam-behivavy toy io Ramily fa lazao izay tianao ho lazaina a! Hay! Ka ny tetik'adinao efa manambaka lehilahy ko! Nahoana moa no tsy hanao toetram-behivavy aho? Zao e! Aiza ny nataonao ny versement ny tsena roa eny Anosibe sy ny naterin'ny sofera nandritra ny iray volana ry Sandra? Ve, versement hoe e? Fa angaha moa tsy tsy efa naterinao any amin'ny banky? Tsy nanatitra an'izany aho e! Tsory rehefa laninao ny vola. Sady izay leoko ihany e! Fa ny fitsirihanao tsikelikely ny dossier momba ny orinasa sy ny tany lovan-janako. Fa ianao moa izany no mitady ady amiko mihitsy Ramily? Izany mifandra aminy ka ahoana ary? Mbola aiza izany Ramily a! Vao manomboka ity hoy Kiaina. Ataonao ho zava-poana ary ny nanekeko anao. Haiko tsara ny tetik'ady mivady kely Ramatoa Sandra a! Ay! Nefa limité akia ny fiadanana fa tsy paradisan'ny kristianina akory ny eto an-tratran-dRamily a! Noho izany, mialà moramora ianao. Mazava? Sa te hifamerina any am-ponja ianao sy Rafaly? Inona tsara hoe Ramily? Izany e! Ataonao fa dia kidoro any amin'ny hotely moa Sandra ka manaiky handrinao fotsiny dia lasa ianao? Tsy misy miala eto raha tsy maka ny anjarako koa aho. Izay fonjanao tsy atahorako rangahy a! Ny maty no mahatsara ny toa anao. Ah! Iza moa no tsy ho faty na mahantra na manankarena? Tsy izao aloha ny ora hahafatesako. Sa ianao no maika ho any? Bokotra iray nge dia izay ny aminao ry kala fa aza miadaladala e! Ozy! Ary andeha ho aiza izato izy? Tsy ao anao izany e! Oadray! Ary toa mandray antsy ry tony e! Sandra, apetraho iny antsy iny. Za tsy hametraka. Matiko tena androany dia amin'izay ahy daholo ny harena rehetra. Mihevitra kala ratsy ity fa hahafaty ahy amin'iny antsy iny. Hampafiry ny sipa kely efa nirahako ity no mitady hamolaka ahy. Miala tsiny aho fa dia ny balako no tonga aloha eny amin'ny firifanao androany Ramatoa Sandra a! Manatona e! Sa mbola manao vavaka voalohany? Rehefa pototry ny fahafatesana manko vao mahatsiaro hoe tokony ho kristianina. Ny kibo be an'ity mihitsy no tribarako amin'ity. Eny ary, rehefa tsy maintsy misy ray maty ihany ara dia tantara! Za nena ka tia anao. Dia izay ve lesy elah vao mivoaka avy ao amin'ny fitsarana avy ao? Hum, ahoana ny vaovao farany momba ny rainao? Azafady akia fa nampiandry an-dry Ranja. I Dada aloha efa hivoaka ao izay fa izany hoe mbola mifandahatra amin'ilay mpisolo vavany eo izy fa nahataraiky ahy dia ny momba an-drainao e. An? Dia nanao ahoana ry Rindra ny amin'i Dada? Aa, isaorana aloha Andriamanitra fa nanaiky ny hanatsoahany ny fitoriany Dada e. Aa! Izany e. Azo heverina ve izany hoe ingaramily no hanana fo emboka toy izany ry Rindra? Oay! Azafady, azafady lesy Rindra, toa dia lalina ery ny fitsarako ny rainilahy. Eny Ranja, tsy fahadisoanao izany akory e. Tena izany tokoa ange ny izy e. Nefa tsapako ohatran'ny hoe te hiova olom-baovao dada ange aho e! Izany e? Hum, tsy haiko mety hoe mandindona azy koa angamba ny aloky ny fonja. Tena faly aho Rindra a! Hiara-hiriaria amin'i dada indray aho izany. Faly aho. Misaotra Rindra a! Misaotra. Raha tsy elah mantsy tsy mba tonga amin'izao tsika. Eh, fa nanao ahoana nefa ny rainao? Ah, ny fifalianao dia fifaliana ho ahy Ranja. Aza isaorana akory aho e. Ny amin'i Dandradray, tsy maintsy manefa ny saziny izy satria vono olona mivantana no nataony. Na hisy hitory azy nareo fianakavian'ny maty na tsia. Mampalahelo izy. Nefa rahampitso ange lesy fetin'ny ray Rindra e. Enga anie ka mba ho tafavoaka rahampitso Dada. Eny fa na dia tsy nahatratra ny fandevenana an'i Neny aza. Fetin'ny ray tokoa rahampitso. I Dada anefa ity tsy maintsy higadrako. Humm. Indrisy ry Dada. Nahoana lahy no dia tonga amin'izao ilay fiainantsika mianaka nisononoka teo e? Indrisy. Rindra, aza manganohano toy io moa lesy a! Mangina a! Manjary mitomany eo koa ange za vao manao toy izao elah e! Misaotra Ranja a! Ao fa hiezaky ny hitraka aho e! Ataontsika izay hahatafavoaka ny rainao anio dia mba miara-mankalaza ny fetin'ny ray tsika telo mianaka. Eny hoa lesy. Rindra ô! Te hitomany be koa za. Inona ary ty ataon'i Ranja? Namonjy ny sitrika eto am-poko izy. Dia ho vaky eto ve ny volkan'ito foko ito sa ahoana e? Tsy mahazo aina mihitsy aho zany ka. Misy hery manosika ahy nefa Tsy hitako hoe inona no tokony hataoko sy hoteneniko. Fa maninona ialahy no tsy miteny fa mibanjina fotsiny? Sa tezitra amin'izao fihetsiko izao? Ah, tsy tezitra ka. Matahotra aho Ranja hoe sao tsy voatandriko eto ny fihetseham-poko ah. Matahotra hamboraka fitiavana amiko Rindra. Nefa inoako fa efa fantany koa fa tia azy aho. Sa ve hoe mety ho lasa saina ihany izy hoe tanterako ny tetik'i Neny? Tsia Rindra, tena fitiavana anao mangalahalo no tompoko. Ranja, izay ho fitsaranao ahy tsy maninona e. Ety amin'ny lapan'ny fitsarana rahateo koa tsika. Mamelà ahy hilaza fa. Lazao moa e! Haingana fa tsy hitsaran'lah anie ahy e! Andray marina, antanintany ranjo eto anoloako ny morony tsara tarehy. Dia inona no ataoko e? Aa, miezaha letsy Rindra. Eh ô, Rindra! Ranja, tia, tia anao aho. Eny e, tiako ianao Ranja. Rindra. Tsy niteny Ranja fa nofihininy mafy ny vozoko. Reko mipaika any amin'ny foko izany fony izany. Miara-mitepo ny fonay. Rindra, za koa tia anao. Ranja, misaotra. Oay, Rindra, iny mivoaka iny nga Ramily rainao. Oh, iny tokoa. Hitan'i Dada izany tsika nifanoroka teo ko. Ie, hitany tsara mihitsy. Rindra sy Ranja. Dada, Nanahoana ny tao ka? Tao izy tao anaka isany a. Tonga hilaza aminareo ny vaovao fotsiny aho. Mbola tsy fantatra ny fitsarana ahy saingy tsy maintsy avy dia mihidy any am-ponja aho e. Endre tsara ry se Rindra. Mifankatiava tsara koa nareo roa. Tandremo anefa fa mbola zaza tsy ampy taon-dRanja ka sao manaotao foana any. Mitso-drano anareo aho e. Eny e. Aleo za ndray no hisolo ny toeran-dRafaly e. Ary tokony ho avy roa eny amin'ny azy aza ny saziko. Dada. Mahereza ry dada. Ito Rindra zanakao. Ary raiko foana ianao n'inon'inona vitanao na inona tsy vitanao e. Mahereza dia aza matahotra fa tonga any aho rahampitso hamangy anao e. Indrindra hiarahaba anao nahatratra ny fetiny indray. Ah! Misaotra lesy Rindra a! Mifona amin'i se koa aho fa tsy nandinika kely akory. Ndry e! Fa miaina izy mianaka sady manganohano ihany koa. Mahery vaika izany herin'ny ranomasin-dehilahy izany. Manganohano hatramin'ny masoko koa marina. Indrisy Rindra, raintsika foana tokoa ny raintsika na dia maditra na mahantra n'inon'inona kilemany. Ny fahatongavan-tsainy sisa no fifaliana ho antsika zanany. Ray ô, avelao ny heloko ny vadiko, raiso izy ho ao aminao. Ambino ny fanahiny. Amen. Amen. Zay, vita iny ny tsiaro sy vavaka ho an'ny fanahiny eny Ranja. Ny maty tokoa mba ny maty fa ny velona manao ny adidiny. Marina izany ry Dada a. Ka aleo ary aho hanao ny adidiko avy hatrany. Oay, Ranja, fa ahoana izao? Fanomezana tsara be. An'iza sy ho an'iza io? Avy amiko sy ho an'i Dada. Faly ve Dada? Andray anaka! Misaotra indrindra. Orohako mihitsy aloha izany zanako izany. Misaotra Dada. Dia andray izao no manoroka sy miarahaba anao nahatratra an'izao fetiny indray izao. Ao ary. Ho ela velona Dada dia hiara-tsambatra amin'izay isika mianaka. Zany a! Aorika kely indray ary e! Misaotra sombinaiko a! Ranja, hafaliana fahatelo goavana indrindra teo amin'ny fiainako ity androany ity. Zany ve? Ny fifalianao ange ry dada dia fahasambarana ho ahy ihany koa e! Dia fa inona avy izany ry dada? Voalohany a, dia hoe ianao nitsaika. Faharoa dia ianao teraka. Ary fahatelo an, ty androany ty. Misaotra an'Andriamanitra fa nomeny ora hiara mifaly antsika mianaka Ranja na dia ireny aza ny nanjo antsika. Tena faly aho ry Dada a! Androany koa aho no nahita anao tena faly hatrizay niratan'ny masoko izay. Dada ô! Ho lasan'izay anie ny ratsy rehetra an! Eny anaka. Sambatra Ranja manana anao a. Hay ary aza mitomany moa e! Vao eo kosa ve dada mifaly dia izao sahady dia efa. Izay no Rafaly aminy anaka. Ranomasom-pifaliana io, ranomason-dehilahy ihany koa ka sarobidy. Tsy tsaroanao Ranja fa An-dranomaso no niainantsika mianaka tamin'ny fetin'ny ray tamin'ny herintaona. Dada. Ranomason-dehilahy ireny ka indro nody vetriny ankehitriny. Hitako fa hamirapiratra ny hoavintsika manomboka eto miaraka amin'izay ho vadinao rahatrizay sy ho zafikeliko. Herintaona tokoa lasa e! Tsaroako tokoa ireny ry Dada malala. Izao mitsingerina izany. Faly ihany koa anefa lalovan-drahona ihany. Neny, Rindra. Indrisy. Ok izay sombinaiko a. Mahereza fa mpivahiny tsika no eto e. Ary aiza tokoa ity Rindra no mbola tsy tonga ihany e? Angaha hita fa anio faly, rahampitso tomany e. Vao mainty lany ny fiainana, kodiaran-tsarety ihany koa. Lasa namangy ny rainy any am-ponja izy sady niarahaba azy amin'izao fetin'ny ray izao. Dada ô! Oh. Mba ray toa anao koa Ramily. Mamelà ny helony amin'izao fetin'ny ray izao raha sitrakao. Marina izany e. Manaiky tokoa aho fa mafy ary tena mafy nataon-dRamose Ramily anaka. Nefa aza manahy ianao. Mamela azy amin'ny foko manontolo aho. Tsy manenjika azy koa satria haiko raha ny fahoriana any am-ponja any. Ary raha ny vitany indrindra tamintsika mianaka dia ampy hamelako ny rainy. Misaotra indrindra ry dada a! Rindra? Hay ialahy efa eto kay fa mody tsy niditra? Mihaino resaka fotsiny izany raolona a! Eny tokoa, iny indray no tsy hitako a! Ko raha tsy rabokina aho ka tsy hita maso raha tsy mampijaly ko! Aa niditra soamatsara mihitsy aho fa Varin-dresaka teo nareo mianaka ko! Soa fa tsy mifosa izany izay fa niraisim-potsiny teny raha izany ko! Eh, ao aloha arahabaina ry Dada Rafaly nahatratra ny fety e! Manomboka anio raha sitrakao dia raiso aho ho zanakao e! Mifankatia izay sy Ranja ka tsofy rano ry Dada ho tsara fiafara e! Misaotra ry se a! Misaotra amin'ny voninahitra nomena e! Hay misy an'izany dia mody tsy nilazalaza mihitsy Ranja a! Nanomboka oviana hono izy izany rankizy e? Nanomboka omaly. Sady tonga dia teny amin'ny lapan'ny fitsarana mihitsy ny anay ny fitoriam-pitiavana a! Izany moa Rindra malalako ô! Amiko ve ilay anakisany e? Inona moa izany fa dia mirary soa sy mitsodrano anareo dada e! Mahaleova malasana anaka. Misaotra ry dada a! Matokia fa tsy hamitaka an-dRanja na hoe hanao tsinontsinona anao nahitany masoandro aho e! Vonona hatramin'ny farany hampiorina ny fifankatiavantsika mianakavy e! Ianareo izao no ankohonako vaovao a! Eny indrindra, haiko ny fahendren'i se. Misaotra tamin'izay rehetra vitan'se taminay e! Ah, hono hoa, manao ahoana izay raha mily rain'se any izay? Indrisy e! Voa mafy ny fo amam-panahin'i Dada aho. Ohatran'ny te hamoy fo izany izy. Kivy tanteraka e! Maninona amin'ny ratsy vitany rehetra ihany koa. Ranomaso ve ny fiainany ao amin'izao e? Eh! Atao ahoana fa lalam-piainana avokoa izany ry izy mianaka a! Ny mankahery azy sisa no ilofosantsika. Marina indrindra izany e! Matoa Ramily a! Nilatsa-dranomaso dia tena ranomason-dehilahy tokoa izany. Ranomasom-piovana. Ranomasom-pahatsiarovana. Aa! Ny anao ry dada no tena ranomason-dehilahy a! Tsisy fotoana tsy nampirotsaka ny ranomasonao teo amin'ny fiainana rehefa tsy zarizary ny momba an-janakao. Indro ankehitriny nody venty ny rano natsakaina e! Volamena latsaka am-bovoka ka tsy navelan'ny hasoan'ny tsy hamiratra. Ireny no tena ranomason-dehilahy ka Tsy rotan'ny taonjato ny fahatsiarovana azy e! Marina indrindra izany. Izany ange hoa. Ianao ry dada no tena ray idealy a! Raha misy tokoa tena ray fa tsy ray niteraka fotsiny dia tsy hanao afa-tsy ny hikatsaka ny soa an-janany sy ny tokantranony izy. Na ray mahantra na ray manankarena, na ray nahita fianarana na ray tsy havanana ny amin'izany aza. Misaotra anareo zanako any amin'izany e! Nefa mpanompo tsy mahasoa ihany aho. Izay tokony nataoko ihany ange no nataoko e! Ny angatahantsika dia enga anie ho tsidihan'ilay tena Ray, Ray izay any an-danitra tokoa ny isam-baravarana sy ny aty fon'ny ray rehetra ka hahatsiarovany ny andraikitra miandry sy tokony ho efainy. Ny ahy Na dia nahantra aza aho, izay kely tratry ny heriko no nataoko. Izay tokoa izy ry Dada. Enga anie tokoa ka hitsidika an'ilay raiko any am-ponja ny raintsika any an-danitra. Indrindra amin'izao fetin'ny ray izao. Indrisy ry Dada malalako. Eh, samy mitomany izy mianaka. Ity no tena ranomason-dehilahy manaraka kosa. Indrisy ry dada sy ritra, miserana tokoa ny sento sy ny ranomason'ny vehivavy fa ny ranomason-dehilahy mitoetra mandrakariva ho anatrehantsika. Dada sy Rindra a! Mitraka amin'izay fa ampy izay. Manonja noho ny ranomasina ny ranomason-dehilahy. Ho feno haja sy ho tojo hasina ny lehilahy manam-panahy. Marina izany Ranja. Marina izany anaka. Ranomason-dehilahy.